Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Et tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arrivent, ont besoin de sentir. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arrivent, ont besoin de sentir. Brûler encore, tout comme au premier jour, quand par ta grâce, tu nous as secourus, nous pardonnant dans ton immense amour, purifié par le sang de Jésus. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, te demander de venir en ce lieu. Je t'emmène, j'ai soif de ta puissance. Viens Esprit Saint, viens Esprit de Dieu. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, te demander de venir en ce lieu. Je t'emmène, j'ai soif de ta puissance. Viens Esprit Saint, viens Esprit de Dieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes. Ô Saint-Esprit, rallume le feu, ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque, pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes, ô Saint-Esprit, rallume le feu, ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque, pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Ô Saint-Esprit, viens dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Masinani tumpu, masinani tumpu, masinani tumpu, ajamani cha. Masinani tumpu, masinani tumpu.
take you, lead away from us now. Us now. Hallelujah. Iulumu avutimira fapasina. Asina ituku adamanta. Lailaya masina. Tesunsyo masina. Lailaya masina. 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 Lailaya masina. Tesunsyo masina. Lailaya masina. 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 Masinani tumpu, masinani tumpu, masinani tumpu, ajamalita. Masinani tumpu, masinani tumpu, masinani tumpu, ajamalita. Masinani tumpu, ajamalita. Masina, hallelujah. Ulume fatabiro ulumirawe. Masina, hallelujah. And take you, lead away from Masina. Masina, hallelujah. Iulumu avutimira famasina. Masina ituku adamanta. Lailaya masina. Tesunsyo masina. Lailaya masina. Masina.
masina ny tompo, masina ny tompo andriamanitra, masina ny tompo, masina ny tompo, masina ny tompo andriamanitra. Aleluia, aleluia, aleluia. Masina ny tompo andriamanitra. Amen. Tena masina ny tompo andriamanitra. Mbola faly miarabanareo eran-tany aho anio alakamisy 5 ny volana janoary 2026. Ry hava malalo amin'ny tompo, tonga indray ny fotoana mbola fahantsika mivavaka eto anio. Maro ny olona tsy afaka mivavaka mivory toy izao intsony, satria maro be ny sakatsakana izay ampiasain'ny fahavalo aloha, ary maro ihany koa ny eo ihany koa ny zavatra izay tsy mety amin'ny fiainan'olona tsirairay avy. Ry havana, ny tompo dia tia antsika, maminy isika ka mbola afaka antsika mivavaka toy izao. Raha ny henony rahateo ianao tamin'ny teny vazaha dia manambara ny amin'ny fanahy masina. Ny amin'ny fanahy masina, izany hoe tokony isika ho tonga eo anoloany hidera azy ary hangataka aminy hitoetra amin'ny toerana izay misy antsika. Amen. Engany ho tonga ao aminao koa ny fanahiny iray amin'izao ora sy fotoana izao. Engany ka tena hitoetra ao anatinao ny fanahiny iray, ary koa ny amin'ny trano misy anao. Tokony hidera azy foana antsika satria ny fanahy masina dia Andriamanitra ihany. Ary ny raray faharoa amin'ny teny gasy izay hira no avy Jesosy iny ato dia manambara ny amin'ny fahamasinany tompo. Aleluia, aleluia. Masina ny tompo Andriamanitra. Masina ny tompo Andriamanitra. Ry havana, noho izany fahamasinana izany dia hivavaka aloha isika. Hivavaka isika mba tena ho feno fahamasinana koa eo anatrehany iray, satria izy no antony itsika, izy no antongavantsika eto. Dia ilay tompo Andriamanitra tsy toy izany, ilay Andriamanitra masina no antontsika eto. Hivavaka isika hidera azy, ankalaza azy, anaja azy, izy ilay Yeshua Masia. Hoderaintsika izy, ho ankalazaintsika izy satria mendrika ho azy ny voninahitra. Izy ihany ilay Adonai, izy ilay Andriamanitra tompo izao rehetra izao. Ka hivavaka isika anandratra an'ilay tompo Andriamanitra tsy toa, satria mendrika azy ny dera sy ny haja ary ny voninahitra. Hivavaka antsika tompoko, ataovy ny vavakanao amin'ny toerana izay misy anao. Ianao hivavaka mihitsy amin'ny fanahy, mba tena hiaona tanteraka amin'ny tompo koa ianao. Hivavaka antsika tompoko, hideran'Andriamanitra. Tonga dia androka ny asa vavalitsika rehefa avy eo. Misaotra anao izay iray malala ao, satria ianao ilay Andriamanitra masina sy mahery. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra ary tsy misy toa anao. Mankasitraka Jesosy, manaja Jesosy ary mankalaza anao izay. Ianao rery ihany ilay tompo ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Ianao rery ihany ilay mpiady mahery Jesosy. Ka tonga izay Jesosy hiditra ao amin'ny toerana masina ao, ao amin'ny toerana masina ao an-danitra ao. Tonga ny fanahinay tsiraray avy zanaka ao amin'izao fivohina izao Jesosy. Anatona anao, hitady anao, ankalazanao, hideranao amin'ny voninahitranao. Tompo malala ao, ianao no membonahitra eto, ianao no deraina, ianao no ankalazaina, ianao no antsonay amin'izao andro alina mangina izao. Ka misaotra ray, mankalaza ray, manome voninahitra ray. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao. Mendrika derainao Jesosy, mendrika kalazainao Jesosy malala ao. Ka atreho izay, atreho izay tsiraray avy Jesosy amin'ny toerana misy anao. Ianao tompo, anatrika zanakao tsiraray avy amin'izao ora sy fotoana izao. Amin'ny fotoana koa izay hivavahany tsiraray avy Jesosy dia ianao tompo hiaino sy anatrika zanakao Jesosy, satria mila anao izay. Mila anao izay Jesosy malala ao. Ka miditra izay ny toerana masinao Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao.
mangataka anao jesosy atreo jesosy zao fotoana izao tompo malala ho andriamanitra lehibe indrindra ianao no lay roi de roi le seigneur de seigneur jésus oka ianao tompo anatrika zanako tsiraray avy oka ianao tompo ampahery zanako tsiraray avy oka ianao jesosy anova zanako tsiraray avy tompo malala ho ianao nomendrika omboninahitra gloire à toi seul père au siècle des siècles ianao nomendrika deraina ianao lay Yeshua Masia misaotra anao jesosy ianao re ihany no mpanafika ianao re ihany no mpanafaka ianao lay fanay masina ka deraina ianao jesosy derainao jesosy ianao re ihany le saint esprit de Dieu vivant ianao re ihany andriamanitra ianao re ihany tompony masina sy mahery gloire à toi au siècle des siècles Elohim Adonai misaotra anao jesosy mankalaza anao jesosy tompo ianao no antsoina eto ianao no tadiavina eto jesosy ka manandratra anao izahay jesosy tompo malala ho mangataka ny fanay masinao mangataka ny fanay masinao hidina aminay tsaray avy anovanay anavao anay oka ianao hitena aminay oka ianao anamboatra anay ka mangataka anao fanay masina oka ianao hikasika anay tsiraray avy amin'ny teny izay tonga eo jesosy tompo efa nitenao roainy devoly ka andoka ny asa maiza izay tompo ka minaranao avy Nazareta jesosy anisan'ny nihery sy fahefara ka mandoka anao zay ny asa masasatana rehetra miala anareo dia dorana amin'ny rano jesosy ravana amin'ny rano jesosy feu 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 mandorona asa favalotra tsy anakely tsy anapahefana ny asa favalo rehetra izay mialokaloka dia dorana amin'ny rano jesosy ravana amin'ny rano jesosy dorana amin'ny rano jesosy miala ny asa maka satana rehetra dorana amin'ny rano jesosy lavaka elo plasinareo tsy manakely tsy manapahefana rehefa resanareo rano jesosy mandevina mandrava ny asan'ny favalo rehetra mialinareo ny fanafian'ny favalo rehetra mialinareo ny fanaratsy rehetra dia fodoroaina amin'ny rano jesosy fodoroaina amin'ny rano jesosy ny asa maka satana rehetra zany dia matinareo efa resanareo vavakinareo ny plasinareo mialinareo miala dia volombely izay boba dorana amin'ny rano jesosy ravana amin'ny rano jesosy vavakinery ny plasinareo mialinareo tsy manakely tsy manapahefana mialinareo miala dia vololosifera dorana amin'ny rano jesosy feu saint esprit ravaravana amin'ny afilanitra ravaravana amin'ny afilanitra vavakinery ny plasinareo rano jesosy manapotika mandrava ny favalo rehetra efa resanareo miala anareo migadra vy rehetra zay mamatopatotra anay zay matopatotra anay konanay dia ravana amin'ny rano jesosy tapatapahana amin'ny rano jesosy ravaravana amin'ny rano jesosy ahitsakitsana amin'ny rano jesosy ahitsakitsana amin'ny rano jesosy dia atsika ny ravakinery tsy manakely tsy manapahefana avy efa resy andavakinery ny favalo rehetra efa resy anareo rano jesosy Nazareta potipotena amin'ny rano jesosy mandravarava rano jesosy mandravarava feu Saint-Esprit feu Saint-Esprit mandravarava brise les scènes au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus la tristesse brise les scènes au nom de Jésus au nom de Jésus rano jesosy mandravarava manapotika ny favalo rehetra manapotika favalo rehetra rano jesosy manapotika ny asany maizina rehetra dorana amin'ny rano jesosy dia volo manampitsofina dia potena amin'ny rano jesosy dia volo manampitsofa dia potena amin'ny jesosy feu Saint-Esprit feu Saint-Esprit mandravarava favalo rehetra mandravarava rano jesosy rano jesosy sang de Jésus le sang de Jésus qui a brisé tous les chaînes dorana amin'ny rano jesosy ravana amin'ny rano jesosy potena amin'ny rano jesosy ravana amin'ny rano jesosy potena amin'ny rano jesosy mandravarava ny favalo rehetra tsisy ambinina rehefa resanareo miala aminay ny saindrantro rehetra dia potena amin'ny rano jesosy ravaravana amin'ny rano jesosy dorana amin'ny rano jesosy feu Saint-Esprit feu mandravarava favalo rano jesosy le sang de Jésus qui détruit tous les mauvais tous les mauvais au nom de Jésus ravaravana amin'ny rano jesosy ravaravana amin'ny rano jesosy miasa maizahitra potipotena amin'ny rano jesosy rano jesosy mandravarava ranao tompo andravarava koa ny favalo dia dia nafikapoka anay anatin'ny écran rehetra dia adorana amin'ny rano jesosy dia volo mipavisa potena amin'ny rano jesosy dia volo mialahelo potena amin'ny rano jesosy ravana amin'ny rano jesosy fanafiavavalo potena amin'ny rano jesosy ny ozona rehetra dorana amin'ny rano jesosy ravana amin'ny sinavaka hoe ny plasinareo rehetra mandringana potena amin'ny rano jesosy tous les maladies brisées au nom de Jésus tous les maladies brisées au nom de Jésus ravana amin'ny rano jesosy ravakinery ny plasinareo dorana amin'ny rano jesosy tous les tristesses brisées au nom de Jésus ravana amin'ny rano jesosy
tous les malheurs brisés au nom de Jésus, par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, retourne mon frère au nom de Jésus. Varavana Jesus, Timana Kel, Timana Kaifana, Rana Tismada Varava, Tismada Varava, Tismada Varava, Nial Profetesana, Turana Jesus, Ravana Jesus, Ravana Jesus, Ravana Jesus, Ravaklir, Kasarina Jesus, Ravana Kaifana, Rana Tismada Varava, Tismada Varava, Nasa Valerita, Varava, Nasa Varita, Tismada Varava, Timana Kel, Timana Kaifana, Timana Kel, Timana Kaifana, Nyama Rete Fulpa, la Kafita Yina, Turana Jesus, Ravana Jesus, Faresa Marie, Turna Jesus, de Vulmitato, la Putena Jesus, Ravana Jesus, Miala Macarena, Tena, Bella Putena Jesus, la Ritma, la Divinarita, Putena Jesus, la Ritma Fureta, Turna Jesus, Ravana Jesus, Ravana Jesus, Rava Clear Plasmere, Rava Clear Plasmere, Rana Jesus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, brisez, détruis, brisez, détruis, brisez, détruis, brisez, détruis, au nom de Jésus, par le sang de Jésus, Niamare, tous les maladies, tous les maladies, tous les maladies, Ranches Madavara, tous les tristesses, brisez la maladie, Farese Maro, la Vacure Passoritz Malakir, Malakane Faris, la maladie, Sibazariba, la méthode Madakane, Ranches Madakut Parala, aucun méthode Parala, aucun méthode Parala, de vous, accident, toute la maladie, la femme Ranches, la Vacure Plasmara, Malakir, Faris, Maro, Ranches Madavara, Sotan Jesus, Sotan Jesus, Oka Put Malala, Nifana, Nasman, Tarkana, Anandutana, Karakana, Statina, Music Malala. Bunătăți miasa mai țărăiat, care ne zana pe țărăiat, și că mi-a spus, mi-a stat de sună zana pe țărăiat, racufe mă mai tu paralau, racufe mă tu paralau, o tu mă tu paralau, mă mai de sus, tu paralau, racufe mă tu paralau, Seigneur, couvre-nous par ton sang, couvre-nous par ton sang, Seigneur, couvre-nous par ton sang, Seigneur, tous les enfants dans le monde entier, tous les enfants dans le monde entier, Seigneur, couvre par ton sang, par ton saint sang, Seigneur, couvre tes enfants par ton sang, Seigneur, couvre tes enfants, Seigneur, par ton sang, Seigneur, par ton sang précieux, Jésus-Christ, par ton sang précieux, Jésus-Christ, couvre tes enfants, par ton sang précieux, Jésus-Christ. Merci à toi, Seigneur, merci à toi, Jésus, gloire à toi seul, c'est paix. Merci, Seigneur, alléluia, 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 mi sauta Jesus, mi pene na tupo, mi pene na mnaye na Soltons-nous 60% de remise sur le sunai, orenu akala zaneka makasita ka Jesus, mi sauta tupo. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Jésus. Nous allons tous alléluia, alléluia. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. So tsika dia andray tenin'Andriamanitra isika. Rehefa avy nandroka ny asan'ny fahavalo rehetra tsika, efa resy ny fahavalo dia andray teny isika tenin'Andriamanitra. Raisitsika ao amin'ny bokin'ny Salamo, Salamo toko faha 110. Raisitsika eo amin'ny Salamo toko faha 110. Pour les gens qui ne savent pas parler malgache, vous pouvez lire, c'est vous, dans la Bible, en psaume. Psaume chapitre 11. Vous pouvez lire la totalité des psaumes chapitre 11, lire au nom de Jésus, et pour vous donner de la force et du courage. Psaume chapitre 11. Vakintsika ni tenin'Andriamanitra, Salamo toko azafady tsy toko. Salamo faha 110. Salamo toko faha 110. Les psaumes, c'est un chant et en même temps aussi des prières. Ça veut dire, on ne fait pas chapitre, mais on dit seulement psaume 11. Psaume 11. Alors, moi, je vais lire en malgache et je vais continuer en malgache. Et que le Saint-Esprit permet pour parler un peu en français, alors je vais les faire un petit peu en français. Ça dépend. Vous voyez, Salamo faha 110 dia vakintsika manontolo ny tenin'Andriamanitra. Vakiko ny teny amin'anaran'i Jesosy Tompo. Salamo faha 110, andiny voalohany ka hatramin'ny farany. Ny titre ato amin'ny baiboliko dia mivaky toy izao: na dia toa rava aza ny zavatra rehetra. Amen. Ho an'ny mpivety hira, salamo nataon'i Davida. Ny Tompo no ialofako. Ahoana no itenenanareo amin'ny fanaiko hoe mandosira ho any tendrombohitra toy ny vorokely? Fa indro manenjana ny tsipikany ny ratsy fanahy. Efa mametraka ny zana-tsipikany eo amin'ny kofehy izy, mba hitifitra ny mahitsy fo ao amin'ny maizina.
fa raha rava ny fototra dia inona indray no azo ny marina atao. Ny tompo dia ao amin'ny tempoly ny masina. Ny seza fiandrianan'ny tompo dia any an-danitra. Mijery ny masony. Eny, mizaha toetra zanak'olombelona ny ody masony. Ny tompo mizaha toetra ny marina, fa ny ratsy fanahy sy izay tia herisetra dia samy alany fanainy. Andatsaka afo sy solofara amin'ny ratsy fanahy izy, tahaka ny fandatsaka ranon'orana. Rivo mamay no anjara kapokany, fa marina ny tompo ka fahamarinana no tiany. Ny olo-mahitsy no ahita ny tavany. Amen. Aleloia. Tsara ny tenin'Andriamanitra izay azontsika anio. Mazava be ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny olona tsara fanahy sy ny olona ratsy fanahy. Manambara ny tenin'Andriamanitra ho raisintsika alohantsika hivavaka ny amin'ny tenin'i Davida izany. Davida izany no ny teny eto dia ny teny nataon'i Davida izany dia hoe andiny voalohany naran-Jesosy tompo. Ny titra aloha dia manambara hoe na dia toa rava aza ny zavatra rehetra. Amen. Ry havana, raha mahatsapy ianao amin'ny fiainanao izany hoe ohatra ny rava zavatra rehetra, dia okontsika hieritreritra tsara. Inona no tenin'i Davida izany amintsika izany anio alohantsika hivavaka? Inona ny tenin'i Davida amintsika anio alohantsika hivavaka? Andiny voalohany dia midina ako arak'izay tiany fanahy masina ambara izany. Ny tompo no hialofako. Ahoana no hitenenanareo amin'ny fanahyko hoe mandosira ho any tendrombohitra toy ny vorokely? Amen. Ry havana, isika izany dia manana ny tompo. Izy Jesosy no hialofantsika. Izy Jesosy no mpiarontsika. Dia tokony ny fanahintsika tsy atahotra rehefa manana ny Jesosy isika. Tokony isika izany tena hoe atoky ny tompo satria izy no hialofantsika. Izy no hialofantsika. Dia tokony isika tsy atahotra ary tokony isika tsy hanahy satria manana Jesosy tsika hialofantsika. Amen. Hitantsika tsara zavatra miseho eran-tany, fa maro ny zavatra ratsy miseho eran-tany. Nefany ny tenin'Andriamanitra dia mametoky antsika izany. Tenin'Andriamanitra eto manambara hoe ny tompo no hialofako. Ahoana no hitenenanareo amin'ny fanahyko hoe mandosira ho any tendrombohitra toy ny vorokely? Amen. Ry havana, tokony mahatsapa ny fanahintsika fa manana an Jesosy isika, manana an'Andriamanitra tsika hialofantsika izany. Izy ihany no protection antsika, izy ihany no afaka miarontsika, dia ny tompo izany. Ka ny fanahintsika tokony anatin'ny pe zany isika, anatin'ny shalom zany ny fanahintsika satria misy any Jesosy tompo izay hialofany fanahintsika. Amen. Manaova amen raha ohatra tsapanao amin'ny fanahinao koa izany. Tokony tsy handositra ny tendrombohitra zany ny fanahintsika, fa tokony tsika atoky tsara an Jesosy. Andiny faharoa. Fa indro manenjana ny tsipikany ny ratsy fanahy. Efa mametraka ny zana-tsipikany eo amin'ny kofehy izy, mba hitifitra ny mahitsy fo ao amin'ny maizina. Amen. Ry havana, ratsy dia ratsy tokoa ny herin'ny fahavalo. Ratsy mihitsy angeny ratsy fanahy. Satria ny ratsy fanahy dia hoako fantatsika tsara fa i Satanany ao anatiny. Izy no ampiasainy, izy no mampiasa ny olona izay amin'ny fiainan'ilay olona ao amin'ny faratsiam-panahy. Ny olona izay tsy mitandrina, izay tsy miaraka amin'ny Jesosy dia hidiran'ny fanahy maloto ary ampiasainy fahavalo avy eo, izany hoe ampiasainy Satana sy Losifera ary Belzeboba ny olona izay anatin'ny faratsiam-panahy. Eo ihany koa fanahy maro ratsy samihafa, maro be ny fanahy ratsy maro izay miditra amin'ny olona. Izay ilay eto ilay hoe fa indro, andiny faharoa naran-Jesosy tompo, fa indro manenjana ny tsipikany ny ratsy fanahy, efa mametraka ny zana-tsipikany eo amin'ny kofehy izy, mba hitifitra ny mahitsy fo ao amin'ny maizina. Amen. Ny hevitry ny fahavalo, ny hevitry ny ratsy fanahy dia andringana, amely ao amin'ny maizina ary tsy mahasamitsy miseho miariary fa ao mibadika ny hamelezan'ny olona.
ry havana, mila mihitsy isika tena mitandrina, mila atsika tena mahatsapa mihitsy ny amin'ny fiarovan'ny tompo antsika, satria ny fanahin'ny tompo no miaro antsika, izy no eo amintsika. Ny ratsy fanahy dia nitetika dia anapotika, zay ny anazy ny asany, anapotika ny asany, tsisy afa-tsy izay, ary anatin'ny aizina izy. Andriamanitra dia mazava fa ny ratsy fanahy kosa dia anatin'ny aizina, izany hoe Satana dia anatin'ny aizina, ka aizina ny fiainany, ka zay mahatonga anazy miafina manao ratsy. Jereva raha mahita antsika ny olona manao ratsy, ao ny kolikoly zany any amintsika, jereva reny inge zavatra tsy hitany ampabe-maso daholo inge reny zavatra fenipeniny. Zay no isaorana ny tompo amin'izao fotoana zao hoe ny amin'ny hoe manomboka isin'ny engany ka tena ho tanteraka tokoa anie izany, isin'ny fanafoana ny kolikoly ao Madagasikara, engany ka tena ho foana tokoa anie izany, engany ka tena ho tanteraka, tena ho foana anie izany, satria ratsy tokoa ny amin'ny zavatra izay anatin'ny takotakona, ary tsy mampandroso mihitsy izany, satria ratsy fanahy no miasa amin'izay zavatra izay. Mampiasa zany ny amin'ny faratsiana toy izany, ny amin'ny kolikoly dia ratsy fanahy zay. 7, fa raha rava ny fototra dia inona indray no azo ny marina atao. Amen. Ry havana, raha rava ny fototra, raha ohatra ka manao trano isika ohatra, ka raha ilay fototra mihitsy, fototry ny trano mihitsy no rava, inona moa no azontsika atao intsony? Tsisy azo atao intsony. Raha ohatra ka misy trano ohatra hoe avo be ny orana, ka menjera ohatra ny amin'ny tapak'ilay trano, ka raha mbola tsara ny amin'ilay tapany ambany sy ny amin'ilay fototra dia mbola afaka ampiakarina ilay trano. Fa eto zany dia manambara ny tenin'Andriamanitra hoe fa raha rava ny fototra dia inona indray no azo ny marina atao. Amen. Ry havana, tsisy azo atao intsony raha ny fototra mihitsy no rava. Manao ahoana ny fomba fivavahanao? Satria manambara antsika zany eto ny teny. Manao ahoana ny ara-panahy antsika tsiraray avy? Ahoana ny fototra hijoroan'ny ara-panahy antsika tsiraray avy? Aoka antsika tena hoe hijoro tsara ao amin'i Jesosy. Jesosy no ilay fototra tokony hijoroantsika. Izy ilay voaloboka, isika ilay sampany. Tokony isika tena hijoro tsara ao amin'ny Jesosy. Ry havana, tiantsika ny tompo, matoa tonga amintsika ity teny ity anio. Mila antsika mijery, mandinika momba ny amin'ny fototry ny ara-panahintsika. Raha ohatra ka manorina isika, ohatra ka miorina isika eo ambonin'ny fototra, ambonin'ny fasika izany, raha manorina trano ambonin'ny fasika, dia raha ho avy ny rika dia tonga ny ranobe dia menjera ilay trano. Fa raha ohatra kosa ka manorina trano isika, manorina tsara ambony vatolampy isika, manorina tsara ambony tany tsara isika, ambony tany tsara ny ambarako, dia tsy hozongozona rehefa ambony tany tsara ny fanorenana izay ataontsika. Ry havana, Jesosy no vatolampy koa amin'ny fiainantsika. Raha ohatra ka ahorintsika amin'ny Jesosy ny tenantsika, ny ara-panahintsika, dia tsy hozongozona isika. Izay no mahatonga antsika mila mahatsapa tsara ny amin'ny 7 hoe fa raha rava ny fototra dia inona indray no azo ny marina atao. Amen. Na dia marina zany isika, na dia marina isika, ka raha tsy miorina tsara koa isika dia rava ihany. Amen. 7, ny tompo dia ao amin'ny tempolin'ny masina. Ny seza fiandrianan'ny tompo dia any an-danitra. Mijery ny masony, eny mizaha toetra zanak'olombelona ny ody masony. Amen. Ry havana, mampatahotra iteny io, mampatahotra iteny io, satria manambara zany fa tsika ne misy mpijery. Oh merci Seigneur, misy mpijery isika. Manambara tsara ny teny fa misy mpijery isika, dia ny tompo izany mijery izay rehetra ataontsika na inona na inona. Averiko ny ten'Andriamanitra dia fanamasina nazavana azy, ny tompo dia ao amin'ny tempolin'ny masina.
amen. Ny tompo dia ao amin'ny tempolo ny masina, tempolo ny masina. Iza ilay tempolo masina? Ilay tempolo masina satria M kely eto ary T kely eto. Ny tempolo masina izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto dia tokony ho isika izany, isika izay marina sy mahitsy anatrehan'i Jesosy izany. Mila antsika nefa marina sy mahitsy azy antsika vao ho tempolon'Andriamanitra. Izay ilay ny bokin'ny Korintiana hoe tempolony fanahy masina ne isika, tempolon'Andriamanitra ne isika, tempolon'Andriamanitra isika. Eto ny teny dia manambara hoe ny tompo dia ao amin'ny tempolony masina, amen. Tokony ao anatintsika mihitsy izany ny tompo. Nefa raha tsy masina isika dia tsy ao anatintsika Jesosy. Tsy afaka hitoetra anatintsika izy raha ohatra ka tsy masina isika. Dia hoe ny ten'Andriamanitra hoe ny seza fiandrianan'ny tompo dia any an-danitra, amen. Izay ilay izy. Any an-danitra ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Any Andriamanitra no mipetraka. Ary misy koa verset manambara fa ny fitoeran-tongony dia ny tany, amen. Ity tany ity fitoeran-tongon'Andriamanitra ity tany ity. Dia eto ny toy teny manambara eto hoe averiko indray-pandeha hoe ny seza fiandrianan'ny tompo dia any an-danitra. Mijery ny masony, amen. Ry havana. Mijery antsika zany ny tompo amin'izao ora sy fotoana izao. Mijery antsika ny tompo amin'izao ora sy fotoana izao. Ahoana ny momba anao amin'ny toerana misy anao? Na oviana no enonao izao video izao. Na tsy anio ary, na rapitso, na rafaka pitso, na afaka ray volana, na afaka herintaona, ka raha menao izao video izao ianao dia mijery anao koa ny tompo hoe ahoana ny amin'ny ara-panahinao. Mijery anao izy ahoana ny fomba fenonao ny teny izay ambara eto, ahoana ny fomba fanatonanao anazy eto, inona no anatin'ny ara-panahinao, ahoana no fanatonanao ny tompo. Satria matoa tafiditra eto izany mahare ito ten'Andriamanitra tao mivavaka fiambinana alina ty dia ny tompo mihitsy no nitarika anao eto are izao vavaka alina izao. Ka ahoana ny fandraisan'ny ara-panahinao ny ten'Andriamanitra toy izao. Izay ilay hoe mijery ny masony, mijery antsika ny masony, ry havana. Izany mijery izany dia tokony ampitandrina antsika lehibe izany satria tsisy azo afenana tren'Andriamanitra, tsisy azo afenina fahitany avokoa. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra toy ny hoe eny mizatoetra ny zanak'olombelona ny odi-masony, amen. Eny mizatoetra ny zanak'olombelona ny odi-masony, ny odi-masony Andriamanitra mihitsy, ny odi-masony tompo mihitsy no mizatoetra antsika tompoko. Mizatoetra antsika izy hoe ahoana ny toetra antsika izany. Oh Seigneur, ahoana ny toetra antsika? Mizatoetra antsika ny odi-masony. Mizatoetra antsika ny odi-mason'Andriamanitra. Ahoana ny momba ny toetra antsika eo anatrehan'ny tompo. Hivavaka antsika rehefa avy eo. Hivavaka antsika rehefa avy eo. Ry havana mahazo tombony isika. Raha mahita ianao amin'ny olona sasany manoratra eto ambany eto dia misy amin'ny teny vazaha, misy amin'ny teny anglisy, nefa antsika amin'ny teny gasy anaovana izao fotoana izao. Mahazo tombony anie isika eto e. Ka misaoran'ny tompo raha ohatra ka amin'ny teny gasy no azahoanao ny teny satria mazava tsara aminao ny teny. Raha ohatra mantsy ka atao amin'ny teny vazaha dia ho sahirana be satria tsy maintsy hizara be ilay fotoana ary mety ho lava be. Iny tsy minana ohatra ka lava be fa tsy maintsy anao toriteny hafa mihitsy indray izany. Fa eto asorantsika ny tompo fa ny tompo no mandamina. Ka na misy teny vazaha kely ihany miditra ny ampovoan'ny eny dia mba ampahery an'ireo olona izay miaino amin'ny teny vazaha. Na ny raha fotsiny dia efa mampahery an'izy ireo. Na ny ten'Andriamanitra verset omena dia efa mampahery an'izy ireo raha mamaky izy ireo. Amen. Ka tsika dia mbola omeny tompo tombonandro ahafahantsika miforo-toy izao dia sorantsika lehibe ny tompo mahalala antsika. Ka mizaha toetra antsika zany Andriamanitra. Mizaha toetra antsika zanak'olombelona ny odi-masony. Ry havana, mampatahotra izany. Tsika nefa dia mpanota ratsy, tsy mendrika isika fa ratsy isika. 5. Ny tompo mizaha toetra ny marina. Fa ny ratsy fanahy
sy izay tia herisetra dia samy ala ny fanainy. Amen. Natreo aloha eto zany dia misy karazany roa zany. Eto zany dia mila tsapantsika tsara, ny marina no zany tompo toetra zany. Raha marina zany fitondrantenantsika eto, itsika izay manatrika satria antsika tsy na ny teny, dia mizaha toetrantsika izy zany satria tonga amintsika ny teny anio. Fa raha kosa ratsy fanahy isika eto ary koa tia herisetra, dia samy alan'ny fanahin'Andriamanitra izany. Ry havana, alan'Andriamanitra izany. Mazava tsara ny teny hoe fa ny ratsy fanahy sy izay tia herisetra dia samy alan'ny fanahiny. Amen. Alan'Andriamanitra zany. Zany hoe tena hoe tsy tiany zany. Ry havana, mila tsika mitandrina. Tena mazava be ny tenin'Andriamanitra eto hoe alan'ny fanahin'Andriamanitra izany ny ratsy fanahy sy ny tia herisetra. Oka isika ho marina. Oka isika ho marina ka izaha toetrantsika ny tompo mba ampaherentsika, ahafaly antsika ary ahafaly ny iray koa, satria raha endry isika dia afaly amintsika Andriamanitra, faly amintsika Jesosy. 9. Andatsaka afo sy solofara amin'ny ratsy fanahy izy, tahaka ny fandatsaka ranomorana. Amen. Natreo aloha o ry havana, zava-doza ny zavatra ho avy, zava-doza. Ary efa fitsarana izao taona ianantsika izao, efa niteny ako. Zava-doza, jerevo ny tenin'Andriamanitra azontsika, andatsaka afo sy solifara amin'ny ratsy fanahy izy. Amen. Andatsaka afo sy solifara amin'ny ratsy fanahy izy. Ry havana, tsy kary raha maikely fotsiny ny tondro tanantsika, raha maikely fotsiny na dia hoe ohatra hoe manakisaka vilany ohatra, zavatra efa nisy zany tato-trano efa elaela ihany, ohatra hoe manakisaka lapoaly na vilany ambony fatany, dia indraindray voakasiky ny afo tsy hitanao akory, voakasiky ny afo ny volo tanana dia may, dia enao misy fofona maimbo kely mihitsy, maimbo fofona volo kely mihitsy, fofona zavatra may. Izay dia efa hoe mampamay kely antsika zay, tonga dia mampisy ilay fofona an'ilay hoe may. Na koa hoe maratra kely tsika, na koa hoe may kely ny tanantsika, bata vilany dia may raha tsy mitana tsara, ohatra tsy maka zavatra lamba no ohatrany hibatana anazy dia may, dia efa marary, maika va eto. 9 hoe andatsaka afo sy solofara amin'ny ratsy fanahy izy. Amen. Ry havana, ho avy anie zany, ho avy zany, tsy tantara akory ary tsy fandanim-potoana no ataontsika eto, fa hibebaka hitady an'i Jesosy mba ho tafiditra ny lanitra. Tena miomana ny amin'ny fanahinao, miomana satria misy ny afo be, ary any ny afo tsy mety vonoina, tsy azo vonoina. Oka ianao amaky mihitsy any amin'ny bokin'ny Apokalipsy, misy ny afo be tompoko. Ka oka antsika mba tena ho marina eo anatrehan'ny tompo ka mba tsy ho very any amin'ny afo be. Satria eto ny ten'Andriamanitra dia manambara hoe andatsaka afo solofara amin'ny ratsy fanahy izy, tahaka ny fandatsaka ranomorana. Amen. Tahaka ny fandatsaka ranomorana. Zava-dozana izany, zava-doza izany. Raha mahita orana latsaka tsika, rehefa eny ivelany isika latsaka ny orana, manao ahoana rehefa ohatra ka mahita orana latsaka isika? Fatatsika tsara fa rehefa latsaka ny orana dia lena isika indraindray, na mitondra elo ara ohatra, na manao imperméable ara ohatra, na manao kaskety ohatra ny lehilahy, dia mbola lena ihany indraindray. Eto nefa dia miteny ten'Andriamanitra hoe andatsaka afo solofara amin'ny ratsy fanahy izy, tahaka ny fandatsaka ranomorana. Amen. Izany hoe ho may tanteraka izany ny vatan'olona izay azo ilay afo sy solofara. Vavaka isika tompo rehefa avy eo. Dia toy izay koa ny ten'Andriamanitra, rivo mahamay no anjarany, azafady,
rivo mahamay no ho anjara kapokany. Amen. Rivo mahamay no anjara kapokany. Amen. Rivo mahamay. Zava-doza izany no anjara kapokany. Izany no valiny ho raisiny olona ratsy fanahy. Izay no valiny ho raisiny olona ratsy fanahy. Andiny fafito farany. Fa marina ny tompo ka famarinana no tiany. Ny olona mahitsy no ahita ny tavany. Amen. Ry havana, ny tompo Andriamanitra lehibe izay ao an-danitra dia marina. Marina izy. Tsisy diso eo amina dia kely akory ary. Marina ny tompo Andriamanitra lehibe. Ary famarinana no tiany. Famarinana no tiany. Ka tokony anao marina isika. Tokony homendrika isika eo anatrehan'Andriamanitra. Ary io ny ten'Andriamanitra hoe ny olona mahitsy no ahita ny tavany. Amen. Ry havana, ny olona mahitsy no ahita ny tavany. Tonga amintsika zany ten'Andriamanitra anio. Manambara ny amin'ny anjoany ratsy fanahy. Ny anjoany ratsy fanahy dia ho andatsahan'Andriamanitra afo sy solofara. Tahaka ny fandatsaka ranon'orana. Ary rivo mahamay no anjara ho kapokany. Fa ny marina kosa dia f'Andriamanitra kosa dia tia famarinana. Ary ny olona mahitsy no ahita ny tavany. Ry havana, hibebaka isika. Engana isika hiala amin'ny toetra ratsy rehetra. Raha misy ratsy nataonao, raha misy ratsy nataoko, dia izay natao hoe ratsy fanahy. Ratsy zany, rehefa ratsy dia ratsy fanahy. Ka hitondra ny tenantsika tsika natrehan Jesosy. Angataka famindram-po aminy mba ho marina. Mba ho marina eo anatrehany. Ka hafaly ny tompo ny momba antsika tsiraray avy. Ry havana, andohalika isika hibebaka. Andohalika isika angataka ny famindram-pon'i Jesosy amintsika. Satria tsisy marina na dia iray akory ary. Satria raha vao mihiratra ny masontsika, mialatsiny aminao izay jamba. Raha vao mifoy isika, na inona ataontsika, dia indraindray misy faharatsiana izay tsy aposintsika tampoka amin'ny fiainantsika. Ka mila antsika mibebaka. Mibebaka mangataka ny famindram-pon'ny tompo mba amelany antsika tsiraray avy. Ataovy ny vavakanao tompoko. Enao no mahalala izay toetra, izay fomba mpiaina ny ainanao. Za tsy mahafantatra ny mombanao. Jesosy mahita antsika. Araka ny teny izay raisintsika teo, dia mijery antsika ny tompo. Mijery antsika izy. Mijery antsika ny tompo Andriamanitra. Hitany isika, fantany momba antsika tsiraray avy. Ka izay no mahatonga antsika hitondra ny tenantsika eo anatrehany. Angataka famindram-po, satria mazava be ny teny fa ny ody mason'ny tompo dia mizatoetra ny marina. Raha marina isika. Raha marina isika dia mizatoetra antsika ny ody masony. Ary ny mason'ny tompo ny mason'ny tompo anefany, izay aloha voalohany dia mijery avy any an-danitra izany. Mijery avy any an-danitra. Mahita antsika izy zany izao. Ka hivavaka isika. Hivavaka isika. Raha marina isika dia mizatoetra antsika izy. Fa raha ratsy kosa isika dia ala ny fanain'Andriamanitra izany. Ala ny fanain'Andriamanitra izany. Izay mahatonga antsika hibebaka. Izay mahatonga antsika hibebaka ny amin'izay rehetra nataontsika, ny amin'ny tsy famendrehantsika. Hivavaka antsika tompoko. Eto amin'ny tompo ny mombanao. Jesosy tompo, indreto izay Jesosy. Mitondra Jesosy ny mombanay tsiraray avy. Tompo,
Andriamanitra marina ianao, Andriamanitra tsy tia ratsy ianao, ka izay no mahatonga anao manana tranay foana na andro na alina dia tianao zahay Tompo hitady anao, anatona anao, anaja anao, ka mangataka aminao Jesosy amin'izao andro alina izao, mamindra fo aminay, mamelà ny elokay Jesosy satria mpanota ratsy izahay. Tompo, mazava ny teninao aminay anio, mazava ny teninao aminay anio Jesosy satria ny faharavana Jesosy, raharava Jesosy ny fototra ny momba anay izany dia tsisy azo atao tsony, tsisy azo atao tsony Jesosy na dia marina raha Jesosy izahay, ka mifona Tompo mamindra fo aminay Jesosy ny amin'ny tsy famendrehanay tsiraray avy, satria Jesosy mazava koa ny teninao fa ny ratsy fanahy, ny ratsy fanahy Jesosy dia manenjana ny tsipikany Jesosy, manenjana ny tsipikany izy Jesosy eo, ary mitady Jesosy amely Jesosy ny mahitsy. Tompo, mangataka ny famindram-ponao Jesosy, satria Jesosy ao amin'ny maizina Tompo ny ratsy fanahy, mitady amely anay Jesosy, fa aokanao Tompo hiaro anay Jesosy, hiaro anay zanakao Jesosy, satria ianao no mpamonjy, ianao no fototra hijoroanay, ianao no vatolampy soa, ianao ilay voaloboka Jesosy, ianao ilay voaloboka fa izay no sampany. Tompo malalao, mangataka aminao izay mamindra fo amin'ny asany tananao, mamindra fo aminay zanakao Jesosy. Tompo, ianao no Andriamanitra velona sy mahery, ianao rery ihany ilay tempoly lehibe indrindra, ianao rery ihany izay Tompo no trano hitoeranao, izay Jesosy no tempoly masinao, koa izay Tompo mendrika ho anao Jesosy, no ilay lohan'ny fiangonana Jesosy ianao, ka mangataka ny famindram-ponao Jesosy, diovy izahay mba ho masina eo anatrehanao, diovy izahay mba ho mendrika eo anatrehanao, mangataka ny famindram-ponao, sasao ny momba anay manontolo, ny lohanay ka hatramin'ny faladianay, okanao hanasanay amin'ny rano soa Jesosy, diovy amin'ny rano soa Jesosy ny momba anay tsiraray avy izay manatrika ato, diovy izay zanakao Jesosy malala, mangataka Jesosy ny famindram-ponao, sasao amin'ny ranao Jesosy izahay tsiraray avy ato, diovy amin'ny ranao Tompo ny fisainanay tsiraray avy, mba ho marina ny fisainanay, mba hadio ny fisainanay Jesosy, mba hafaly anao, satria Tompo raha ohatra ka ratsy izahay dia alanao ho ny teninao, alanao raha ratsy izahay satria ratsy fanahy. Tompo, sasao amin'ny ranao Jesosy ny fisainanay mba hadio, mba ho marina Jesosy, mba ho masina Jesosy, diovy koa Jesosy ny sofinay, ny sofinay izay enonay zavatra maro, satria indray Jesosy tsy azony sakanana Tompo zavatra enony sofinay, ka mampandoto anay izany indraindray. Ira zao tontolo izao nandalo anatin'ny sofinay Jesosy, ny teny ratsy nandalo tanatin'ny sofinay Jesosy, diovy Jesosy ny sofinay Jesosy, satria nandoto Jesosy ny sofinay. Sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao, ny teniteny foana etseroa Jesosy, diovy Jesosy ny sofinay, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao soa Jesosy. Tompo malala, diovy koa Jesosy ny vavanay, indrindra ny vavanay Jesosy, izay teny avoaka ny vavanay Tompo hitsarana ho anay, eny Jesosy, satria ny teninay Jesosy no anamarinana anay, ary ny tenay no anamelohana anay rehefa ho avy ny fitsarana. Tompo, mangataka ny famindram-ponao, sasao ny vavanay tsiraray avy zanakao rehetra izay manatrika eto,
sasao amin'ny ranao ny fomba fiteninay, sasao ny lelanay Jesosy mba hadio tsisy petina Jesosy eo anatrehanao. Tompo malala enao Jesosy no afaka manadio anay, ho afaka amin'ny tsy famarinana rehetra. Sasao Jesosy ny lelanay amin'ny rano so. Okenao anala Jesosy ny petipetina rehetra, ny petipetina ratsitra tompo malala amin'ny vavanay Jesosy. Sasao amin'ny rano Jesosy, sasao amin'ny rano Jesosy, satria tompo ny lelanay Jesosy ny tena rantsana kely ao anatin'ny tenanay, nefa ny mipetipetina zavatra maro araka ny teninao anatin'ny baiboly, araka ny teny anaty baiboly Jesosy. Ka mangataka aminao Jesosy, okenao anasa Jesosy ny lelanay, diovy ny lelanay tompo mba adio anatrehanao. Sasao amin'ny rano so Jesosy tompo. Eo koa Jesosy ny tananay, ny tongotray izay nalehanay Jesosy, izay notazominay koa Jesosy na nikasihan tananay tompo. Sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny rano so. Mamelanay Jesosy, mamelanay Jesosy ny amin'ny tsy famendrehanay, ny amin'ny tsy famendrehanay Jesosy tompo. Andriamanitra marina sy mahitsy ianao, Andriamanitra lehibe indrindra ianao. Ka diovy zay tompo amin'ny ranao so, diovy amin'ny ranao so Jesosy ny tananay sy ny tongotray. Tompo malala ny fonay koa, ny fonay Jesosy, lay tempolinao Jesosy, lay tempolo masonao Jesosy, ny fonay. Diovy ny foko Jesosy, mangata amin'ny Jesosy anadiova ny fonao, mangata amin'ny tompo anadiova ny fonao. Diovy ny foko Jesosy mba adio ho anao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny foko mba adio Jesosy ho anao, satria Jesosy tranonao Jesosy lampanao ny foko. Sasao amin'ny ranao ny foko Jesosy mba homendrika ho anao Jesosy, mba homendrika ho anao Jesosy. Okenao anafaka Jesosy ny efitrefitra rehetra izay mampisaraka aminao Jesosy anatin'ny foko. Diovy ny foko Jesosy, diovy ny foko Jesosy mba adio am-po ao ka hitanao Andriamanitra. Jesosy malala hoetika aminao koa Jesosy ny tenako manontolo, ny tenako manontolo Jesosy etika aminao. Ka sotroko ny ranao Jesosy, anadio Jesosy ny taovako manontolo, anadio ny lalan-drako, anadio ny fanahiko, anadio ny taovako manontolo. Okenao anasa ny taovako manontolo amin'ny rano so mandory zay rehetra tsy anao anatin'ny taovako izay nohaniko tsy araka sitraponao. Okenao andory izany amin'ny rano so, okenao andory izany amin'ny rano so Jesosy, na nisotrona zany na nohanina tompo, dia okenao tompo andory Jesosy zay rehetra tsy anao Jesosy anatin'ny taovako Jesosy. Enao tompo no mpanadio, mpanafaka, mpanavao Jesosy ny taovanay manontolo Jesosy, ary tsy misy toanao Jesosy tompo. Enao no Andriamanitra velona sy mahery. Mibebaka koa Jesosy malala ho an'ny zanakao tsiraray avy eran-tany. Mamindra fo tompo amin'ny zanakao tsiraray avy eran-tany. Mibebaka ao Jesosy ny zanakao tsiraray avy anatin'ny ho avy Jesosy. Mamela tompo ny tsiraray avy anao, amboary ny tsiraray avy, avaozy ny tsiraray avy Jesosy, ampalalao ny fitiavanao. Tompo mamindra fo Jesosy, satria tompo zavadozany amin'ny fitsaranao, zavadoza tompo satria andatsaka afo sy solofara amin'ny ratsy fanahy anao. Ka mamindra fo tompo amin'ny zanakao tsiraray avy ato atao amin'ny ho avy Jesosy. Raizanaiza tompo misy ny zanakao Jesosy, eran-tany Jesosy, eran-tany Jesosy. Tompo malala mamindra fo amin'ny zanakao eran-tany Jesosy. Eo koa zanakao tompo izay tsy atao amin'ny ho avy Jesosy tompo, fa zanakao eran-tany Jesosy, satria maro zanakao eran'izao tontolo izao. Ka mamindra fo Jesosy, mamela eloka Jesosy,
satria anao no mpamonjy tonga lafatra. Tompo malala oky anao hiady ho anay tsiraray hafa fa izay kosa dia angina. Oky anao hiady ho anay tsiraray hafa izay kosa dia angina. Oky anao hanome pe ho an'ny fananay tsiraray hafa izay kosa dia angina. Satria Tompo, ny fahavalonay dia tsy faly, ny fahavalonay Tompo dia tsy faly, araka ny teny tonga teo Jesosy malala satria Tompo, ny teny tonga teo Jesosy dia manambara Tompo fanjana tsy pikany. Tompo dia mikendry tifitra anay Jesosy, kendry tifitra Jesosy ny mahitsy ao amin'ny maizina Jesosy. Tompo malala mangataka ny famindram-ponao, mangataka Tompo ny fiasanao, alefaso Tompo ny anjelinao hiaro anay zanakao tsiraray avy, hiaro anay zanakao tsiraray avy eran-tany Jesosy. Fa milanao zay Jesosy malala Tompo malala mibebaka koa izahay ho an'ireo izay tsy zanakao Jesosy. Tompo malala zava-doza zavatra ho avy, mamindra fo ianao ho amin'ny olona eran-tany izay tsy manana anao. Amboary Jesosy, amboary izy ireny, kasio izy ireny mba hitody ka hijery anao. Amboary izy ireny mba hitady anao amin'ny fony manontolo sy fanainy manontolo ka mba ho tonga ho zanakao. Oky anao anova, oky anao anova Tompo ny zanak'olombelona tsiraray avy satria zava-doza ny afo be, zava-doza ny afo be Jesosy. Dia ny mbola velona dia manana fanantenana izay araka ny teny, araka ny teny anatin'ny baibolinao Jesosy araka ny teninao tanatin'ny baiboly. Jesosy malala mangataka aminao koa ny amin'ny zavatra miseho eran-tany Jesosy. Maro Jesosy ny mijaly amin'izao raha sy fotoana izao, eo ny amin'ny gera etsero. Tompo malala zava-doza zavatra miseho eran-tany ka mangataka ny fiarovanao, mangataka ny fiarovanao zanakao tsiraray avy, mangataka ny fidiranao an-tsehatra Tompo, hiaro ny asan'ny tananao. Tompo malala mangataka koa aminao ho an'ny Madagasikara tandrazanay Jesosy. Amboary ny tandrazanay Tompo malala mamindra fo ianao amin'ny gasy tsiraray avy, amboary ny tsiraray avy mibebaka Tompo an'ny gasy isam-batan'olona. Ovay Jesosy ny ratsy fanahy rehetra mba hiova ho tsara fanahy. Oky anao Tompo hikasika ny tsiraray avy, oky anao Tompo hanova ny tsiraray avy Jesosy satria zava-doza ny afo be. Amboary Tompo zanakao tsiraray avy izay efa mahitsy Jesosy eo anatrehanao dia amboary Jesosy mba hitady bebe kokoa anao, anopo bebe kokoa anao. Mangataka aminao izay fanahy masina, oky anao ameno anay tsiraray avy, fenoy anao izay fanahy masina iray, fenoy anao izay fanahy masina. Milanao fatratra izay, milanao fatratra izay fanahy masina iray, ianao le fanahy ny Tompo, ianao le fanahy lehibe indrindra, ianao le fanahy n'Andriamanitra velona. Fanahy masina fenoy anao izay. Oky anao ameno anay amin'izao andro alina mangina izao, oky anao ameno anay amin'izao andro alina mangina izao. Fenoy anao izay fanahy masina, fenoy anao izay fanahy masina. Milanao fatratra izay, milanao fatratra izay fanahy masina. Tsy mahavita tena izay raha ohatra tsy eo ianao. Oky anao hitoetra ao anatinay satria tempolonao izay, tempolonao izay fanahy masina ka oky anao ameno anay indray, oky anao ameno anay indray, oky anao ampidina an'ilay solika aminay zanakao tsiraray avy, oky anao ameno anay tsiraray avy indray. Avaozy izahay, avaozy izahay, oky anao ameno anay tsiraray avy indray. Fenoy ny solika i, fenoy ny solika i fanahy masina. Oky anao ameno anay mitafotafo, oky anao ameno anay mitafotafo fanahy masina. Fenoy anao izahay, fenoy anao izahay, fenoy anao izahay, fenoy anao izahay. Oky anao ameno anay mitobatobaka, oky anao ameno anay mitobatobaka fanahy masina. Fenoy anao izay fanahy masina, fenoy anao izay fanahy masina. Ny afonao, ny afonao, ny afonao, ny afonao, ny afonao. Fenoy ny afonao izay fanahy masina, fenoy ny afonao izay fanahy masina. Oky anao ameno anay, oky anao ameno anay, oky anao ameno anay. Fenoy ny afonao izay,
feno ny afinao izay hoenao amin'ny lamosinao ny afo ny fanay masina da tena miconcentré tsara ianao fenonao zay fanay masina ny afinao fanay masina fenoy ao fanay masina mangataha mihitsy ianao mitenena oka ianao ifantoka tsara aza mijery olona aza mitoky amin'ny olona fa matokisany tompo fenoy ianao fanay masina fenoy ianao fanay masina fenoy ianao fanay masina aza menatra ny olona ianao fa oka ianao atahotra ny tompo fenoy ianao fanay masina fenoy ianao fanay masina fenoy ianao fanay masina fenoy ianao mitobatobaka ao fenoy ianao mitobatobaka ao fanay masina mila anao ao fanay masina oka ianao ameno ay anavao ay indray fanay masina iray fanay fanasitranana oka ianao anasitrana oka ianao anasitrana an'izay tsy salama rehetra am'izao sy fotoana izay sitrano zay fanay masina sitrano zay fanay masina sitrano zay fanay masina ny afinao fanay masina oka ikasika anay oka meno anay mitobatobaka fanay masina fenoy anao izay fenoana zay fanay masina lohanay ka hatramin'ny faladianay fenoy anao zay fanay masina oka ianao ameno anay fanay ny faherezana fenoy anao izay mba ahery fenoy anao zay mba ahery fanay ny fahendrena meo fahendreny izay fenoana zay fanay masina fanay fatakarana oka izay atakatra zay rehetra sitrakao tompo oka ianao ame anay fanay fatakarana fenoanao izay fanay masina fenao zay fanay fatakarana mba atakatra zay sitrakao fanay fahiratatsaina oka ianao apiratra mandrakariva ny sainay fanay masina fenoy anao izay fanay ny tompo oka ianao ameno anay fanay ny famarinana oka ianao ameno anay mba ho marina foana izay fanay famarinana fenoy anao izay fanay famarinana fenoy anao izay fanay fahendrena omeo fahendrena izay mba hoendry anatreanao Jesosy malala ka hafaly ianao tompo satria ianao dia alanao ny ratsy fanahy ka omeo fahendrena izay tompo fanay ny fahendrena fenoy anao izay fanay fakatoavana fenoy anao izay mba hakatoanao fanay masina mba hakatoanao ray malalao fanay fakatoavana fenoy anao izay fanay fakatoavana mba hakatoanao fanay ny fitiavana omeo fo izay aitia fanay ny fitiavana fenoy anao izay fanay ny fitiavana aitia taka ny fitiavanao Jesosy aitia taka fitiavanao Jesosy fenoy anao izay fanay fandeferana ameo ery izay andefitra fanay fandeferana ampianaro izay andefitra fenoy anao izay fanay famasinana amasino izay fanay famasinana fenoy anao izay fanay famasinana bilanao izay fanay famasinana bilanao izay fanay famasinana ianao lay masina sy mahery ianao lehibe indrindra ianao lay tsara indrindra bilanao izay oka ianao ikarakaranay fanay masinao bilanao izay makasitraka anao mideranao mankalazanao manajanao manome voninahitra anao misaotra ray mankalazanao manajanao manome voninahitra anao olo Andriamanitra be fitiavana Andriamanitra tsara indrindra ary tsy misy toanao ianao le Yeshua Amasia olo Andriamanitra verina mendrika deraina mendrika kalazaina ianao rery an'ilay tompoina ianao rery an'ilay akalazaina misaotra anao Jesosy misaotra anao Yeshua tsy misy toanao ianao le mahitsy
ianao ilay masina, ianao ilay marina Jesosy ary tsy misy toanao. Mankasitraka anao, mankasitraka anao, mankasitraka anao, midera anao, mankalaza anao, mankalaza anao, mankalaza anao, amasino izay, amboary izay, avozy izay, amarino izay, ka misaotra anao Jesosy, misaotra anao Jesosy, mendrika membonahitra ianao, mendrika deraina ianao, misaotra Tompo, misaotra ny amin'ny fofinaina, misaotra ny amin'ny fotoana teto, misaotra ny amin'ny fitiavan-dehibe, misaotra raha eo, misaotra raha eo, mankasitraka raha eo, midera mankalaza anao, misaotra raha eo, satria Andriamanitra velona ianao, Andriamanitra velona no tomponay, ka misaotra raha eo, misaotra anao, manaja anao, manaja anao, mankalaza anao, midera anao, mendrika membonahitra ianao, mendrika sandratra ianao, mendrika tompoina ianao, misaotra Yesoa, misaotra Elohima, misaotra anao, mankalaza anao, mendrika membonahitra ianao, deraina ianao, deraina ianao Tompo, satria no miazona izao rehetra izao, anao izao rehetra izao, anao izao rehetra izao, anao avokoa na ny tany na ny lanitra, na ny fofinainay, ny mombanay dia anao avokoa, ianao no miantoka izao rehetra izao, ianao no mikarakara izao rehetra izao, ianao no miazona izao rehetra izao. Misaotra anao Ray Malalao, misaotra anao Ray Malalao, ianao no mibaiko izao rehetra izao, ianao no lohany, ianao no alfa, ianao le omega, ianao le fiandohana, ianao le fiafarana, ianao rery ihany izany Yesoa, ianao rery ihany Yesoa, ianao rery ihany izany, ianao rery ihany izany, ianao le Andriamanitra voalohany sady farany, ianao no Andriamanitray, Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba, Andriamanitra Josefa, ianao no Andriamanitray, ianao ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, ianao rery ihany izany, ianao rery ihany izany, ianao rery ihany ilay Andriamanitra fahagola, ianao rery ihany izany, ianao ilay maritra mandrakizay, ianao ilay tsara indrindra ary tsy misy toanao, tsy misy toanao, ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ianao ilay mpanjaka be voninahitra ary tsy misy toanao, ianao ilay masina, ianao ilay masina, ianao ilay masina, tompon'izao rehetra izao, tompon'izao rehetra izao, eniky ny voninahitra ny tany rehetra, ianao zany Jesosy, ianao zany Jesosy, ianao ilay hoavy, ianao ilay hoavy tsara ny tany, ianao ilay hoavy tsara ny tany, ianao zany Jesosy, ianao zany Jesosy, hoavy ianao, hoavy ianao, eny araka ny teninao dia tonga dia tianao tsy tondra fiadana fa tondra sabatra Jesosy, hoavy ianao Jesosy, hoavy ianao Jesosy, hitondra sabatra ianao Jesosy malala, Tompo malala, ianao ilay Andriamanitra mahatahotra, Andriamanitra lehibe indrindra, tompon'izao rehetra izao, tompon'izao rehetra izao, dia rainy ianao Jesosy io, dia rainy ianao Jesosy io, ankalazaina ianao, asandratra ianao ary tsy misy toanao, ary tsy misy toanao, misaotra anao Jesosy, misaotra anao Jesosy, mankalaza anao, mankalaza anao, manaja anao, manome voninahitra anao, naranao tompony angatahako izany vavaka rehetra izany, naranao tompony angatahako izany vavaka rehetra, tomponanao mendrika ho derainanao, ankalazaina, mandrakizay doria, mandrakizay doria, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, tera laza ho anao, tera laza ho anao, hatramin'ny taloha indrindra, sy ankehitriny ary mandrakizay doria, misaotra Tompo, misaotra Tompo, misaotra Tompo, aleluia, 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 misaotra Jesosy, naranao avy Nazareta nagatahako izany vavaka izany, misaotra Tompo, aleluia, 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 voninahitra dia ho anao rery ihany, misaotra Jesosy, aleluia, amen. Amen, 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 misaotra Jesosy, tera ho anao rery ihany Jesosy, mankasitraka anao, manaja anao, misaotra Jesosy. Nul n'est comme toi, nul ne peut toucher mon cœur comme toi. Je pourrais chercher éternellement, pourtant
nul n'est comme toi. Nul n'est comme toi. Nul ne peut toucher mon cœur comme toi. Je pourrais chercher éternellement, pourtant nul n'est comme toi. Ta bonté couvre l'infiniment, c'est ta main qui guérit. Tsisy toanao Jesosy. Sôtra Jesosy mankalaza anao. Un seul nul n'est comme toi. Tsisy toanao Jesosy malalao. Nul n'est comme toi. Tsisy toanao Seigneur Jésus. Nul ne peut toucher mon cœur comme toi. Je pourrais chercher éternellement, pourtant nul n'est comme toi. Ta bonté couvre tel un fleuve immense, et c'est ta main qui guérit. L'enfant qui souffre en toi, un seul abri. Nul n'est comme toi. Nul n'est comme toi. Nul ne peut toucher mon cœur comme toi. Je pourrais chercher éternellement, pourtant nul n'est comme toi. Je pourrais chercher Alleluia, alleluia, alleluia. Misaotra Jesosy. Satria be fitiavana ianao, mankasitraka Jesosy. Alleluia, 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 alleluia. Ry ava-malala amin'ny tompo izay ny fotoanantsika anio voninahitra ho an'i Jesosy dia raha ho azy irery ihany dia mametraka veloha aminareo indray ahako dia tafandriamanitra daholo an'izay mbola tory dia an'izay asa kosa dia arivoaka ny trano dia ny tompony pahirenao sy aro antsika tsiraray avy antsika rehetra izany. Voninahitra ho an'i Jesosy dia amin'ny sabata antsika sabata ho an'izay anatin'ny gropy dia amin'ny 12 ora tia Eropa dia amin'ny 2 atoandro ho an'i Madagasikara fa dia azafady dia ny sabata alina kosa ny en direct eto amin'ny 7 ora alina tia Eropa dia amin'ny 10 ora alina any Madagasikara. Izay tompoko ny fotoanantsika fa mametraka veloma aminareo zako amin'ny Jesosy tompo dia maheriza daholo mijoro tsara hatrany fa ho avy Jesosy. Amen. Veloma tompoko.